fahasalamana ny voalohan karena ikobabiagna mantakelaha manegnagny jiaby tsy ny fikolokolona azy no miantoko ny fiainany roapony aleo tsika hiaraentagna ikajy reo karazanyzava-mananaina hoatiko ty fahasalamatikany isy velakevitra ho tanterahanao amin'ny tranobenin'ny akademia malagasy arahana fampiratiany zany ao amin'ny valajavaboary tsimbazaza nizy maro me fony novambra ho avy zao amin'ny sivy ora maraina ny fotoany misokatra ho andrehetra etsika vatiny gouvernemental allemagne amin'ny alalan'ny page de giz iarahana ministera nyfampianarana ambony sy ny fikaroana ratsiansy ministera ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovainjary sy ny ministera ny fahasalamam-bahoaka andeha tsika hiaraentagna e